Tsotranotsy misaraka amin'ny televiziona malagasy manolotra ny araba ho antsika tsirairay avy amin'n'ity fampalalam-baovao ity ny resaka fiofanana eo anivon'ny enama no izantarantsika ny fiarahana tafiditra ao anatin'ny fandaharan'ny fiofanana ao anatin'ity sekoly izay manofa no mpiasam-panjakana ambony ity ny fiofanana ara-miaramila izay ny farana omaly sabotsy tany antsirabe araka ny tatitry ny televiziona malagasy antsirabe. Ny alakamisy teo no nanomboan'ny fiofanana ho an'ireto mpianatra ho mpiofana mpitantana raharaham-panjakana ambony ireto. Maro ny traikefa noraisin'izy ireo toy ny fampianarana ny fahaiza-mitantana ara-miaramila sy ny fitifirana. Avy eo dia nisy ny fampiarana nataon'izy ireo mahakasika izany. Andihan'ny faharoa misalotra ny anarana ilo ireto mpianatra ireto mba ho fanatevenana ny fahaiza-manao eo amin'ny sampandraharaha samihafa izay hosahan'nyireto teknisiana ireto no antony nanaovana izao. Raha ny fantatra dia ho ampidirina ho anatin'ny fandaharam-pianaran'ireo mpianatra andihany manaraka eny amin'ny enama ny fampiofanana ara-miaramila. Izany dia nofaranana tamin'ny fanolorana mari-pahaizana ho an'ireo mpianatra navita ny fiofanana hatramin'ny farany. Any antsiranana ihany koa ny resaka miaramila moa izany anoizantsika ny vaovao dia manao fanazaratena na zombaovao ny fanazaratena izay nataon'ireo miaramila ao anatin'ny komandy ny hery an-dranomasina araka ny vaovao hoentin'ny televiziona malagasy any an-toerana. Tao anatin'ny fanazaratena an-dranomasina elojano valambe folo sy roa arivo ity fampitana tsaikefa sy fampiarana ny fiofanana izay nataon'ireo miaramila zanjy voaniditra ho miaramila tantsambo mikasika ny formation taktika menasa simetrika piraterie maritime ary ny débarquement des troupes izay tao amin'ny bede de goserez fampitanin'ireo hozoky ny traikefa nananany a ho an'ny reo zandry mpandimby ary ny farany moa zany dia fampiarana traikefa nananan'ireo manana ary koa dia fanazaratena an-dranomasina. Ny fandrainjaran-dro moa zany dia ny sambo trozona, ny sambo malaky ary ny sambo tselatra izay niaraka ny voaka an-dranomasina tato amin'ny be de antsiranana ihany. Mbola isy ny manaraka ho avy tsy ela satria hitanay ato amin'ny herin-dranomasina fa dia mahazo tombontsoa manokana zahay amin'izany fanazaratena zany. Ho an'ny miaramila rehetra manao fahazanantenany dia ilaina tokoa zany ny mizatra tena amin'ny ranomasina mihetsika ohatrany ety amin'ny faratra varatra ty dia aizy fotoana manaraka amin'ny ranomasina efa tsy misy varatra aza ntsony zany efa tonotony ny tetroandro sy ny rivotra ka dia manan-teny zay fa dia ho tafita tokoa ny traikefa nataony resoky ary dia toy izao fanazaratena andranomasina ho an'ny herin-dranomasina eto Madagasikara zao. Ny fahitana anancien de vaisseau de première classe Ranjemalaza Anjanerina Nadia izay vehivavy miaramila tantsambo voalohany eto Madagasikara no isany nampiavaka ity fiofanana ity. Araka ny vaovao izay nampitain'ny televiziona malagasy avy any amin'ny faritra Moromany dia efa miverina ao anatin'ny fandriam-pahalemana amin'izao fotoana izao ny vahoakan'ny distrika ny Ambohimasoa araka ny fanadihadiana izay nataon'izy ireo ka afaka mamboly sy miompy amin'izao fotoana izao ny mponina. Izany dia vokatry ny fiarahametan'ny vahoakany an-toerana ihany mivondrona ao anatina fikambanana miady amin'ny dahalo. Miverina milaona ny fandriam-pahalemana aty amin'ny tapany avaratry ny distrika any Ambohimasoa ankehitriny ka afaka miatrika ny andavanandrom-piainany amin'ny asa famokarana ny mponina avokatry ny fiarahamientana eo amin'ny mpiaramonina izay mitambatra ao anatin'ny fikambanana firaisan-kina no hery nanomboka ny volana oktobra taona 2020. Ny fikambanana firaisan-kina no hery izay ivondonan'ireo kommunina maro izay efa haharakitra ny distrika ity ary misy ihany koa ireo kommunina amin'ireo distrika amin'ny fanolobodirindrina. Ny tena tompony zany fandriam-pahalemana zany tompoko dia tsika fokon'olo a asika vahoaka tahaka an'izao ny tena tompony asika rery koa ny avasa ho afaka hanao an'izany samy rery fa tsy maintsy misy ny fiaraha-miasa, misy ny fiaraha-mientana amin'ireo hery isan-karazany a izay miara-miombonatoko amin'izany fandriam-pahalemana zany. Ity fikambanana ity dia anisan'ny ainga vaovao ahafahana mametraka an'izany fandriam-pahalemana zany ka rehefa miara-mientana ireo ametraka an'izany a dia rafitra ary miahenjana ary tonga hatramin'ny farany. Manome toana ny fikambanana amin'ny lafiny rehetra hamongorana ny asan-dahalo ny faritra masatra ambony izay ampanarana ny fitsipika araka ny sata amin'ny fehin'ny fikambanana. Tokony hitovy ireo dina sy sata fototra hitantanana azy ireo a mba tsy hisy ny fanararaotana anivon'ireny fikambanana ireny ka dia izay no tsara amafisana zany a ety amin'ny fotony ka hoe jerevana ny tena hampandehanana
ary ampandrosoana an'ireny fikambanana ireny ary tena hifototra tokoa ary ao anatin'izay resaka fandriam-pahalemana izay ihany no ataony. Efa afaka miatrika ny fivelomany avokoa ny mponina aty an-toerana ankehitriny avokatry ny fiarahamentana eo amin'ny samy mpikambana izay mampiatra ny dinany matsatra ambony. Ho fankasitrahana ny ezaka izany dia nanolotra ombitelo ireo delegasionna tonga teto ho nofokena amin'ny tampihavanana amin'ny fankalazana ny fahertaona ny fikambanana firaisankina no hery izay atao atsy ho atsy. Ny sakara dia manohana an'ireo vehivavy tantsany tetikasa mevaka ny 23 ny volana oktobra teo no nanao hetsika fanentanana amin'ny fanajana ny zon' olombelona izy ireo. Raha ny valifofo no mampalaza ny distrika ny sakara taloha tamin'ny fampanambadiana ny vehivavy atao loatra dia mahavolombolo ny zava-misy amin'izao noho ny asa natao ny tetikasa meva tamin'ny alalan'ireo fikambanam-behivavy tantsaha misy 28 sy ireo ankizivavy. Mahavelom-bolo ny androany satria hita taratra fa na ny tanora na ny zaza dia nahaforona hira mahakasika ny fanajana ny zon'olombelona, fanajana ny zo ny vehivavy. Hitasika ao anatin'ny hira fitany samy zareo artikla samihafa mikasika ny fanajana ny zo. Isany nanaitra zao a ny filazany ny hoe ny zo mahakasika ny hoe hiaina aty amina kommuna zay mbola misy a ny resaka fitsaram-bahoaka dia ny tanora manampy asika manaparitaka ny zo hiaina. Ny 23 ny volana oktobra lasa teo no nankalaza ny andro iraisam-pirenena ho an'ny vehivavy tantsaha sy ny ankizy ny tety ny sakara. Hetsika maro no entina nanamariana izany toy ny tantarantsehatra izay nampisokadinan'izy ireo ny fahasahiany vehivavy mitaky ny zony eo anivon'ny tokantrano sy ny fiarahamonina. Ny tanjo mitetika sameva amin'izany dia ny fampivoarana ny vehivavy tantsaha sy ho fisitrahany vehivavy ny zony amin'ny lafiny rehetra. Maro ireo vehivavy nahatsapa fa nahazo tombontsoa tamin'izany ka faly tamin'ny asa natao ny tetika sameva. Ny vondrona eropeanina no manoana arabola fa ny fiantso sy ny safy avintsika ema no mpanatanteraka ny asa. Ankoatra ny hetsika iny dia anisany koa ny fampafantarana n'izany tetika sameva izany sy ny asa soa ataony ao sakara. Mihatra eny fotony ny fiarovana ny zofototra mahaolona aty amin'ny distrika ny sakara vokatry ny asa natao ny tetika sameva nanomboka ny taona 1920 feno 2 taona ankehitriny. Tamin'ny 20 ny volana oktobra lasa teo no natao ny famaranana amin'ny fomba ofisialy ity tetika sameva ity. Maro ny hetsika izay natao anisan'izany ny fampianarana mamaky teny sy manoratra ho an'ireo vehivavy ny lonaky ary ireo tsy mahay taratasy. Ao ihany koa ny fampahalalana ny lalàna iraisam-pirenena momba ny zon'olombelona. Amin'izao famaranana ny projet meva izao zany dia miaramentana tokoa ny distrika, ny kommune, ny ireo fokotany, ireo lonaky, mpitahazomanga, olobe an-tanàha, ireo fikambanam-behivavy rehetrarehetra, ireo firaisamonim-pirenena. Amin'izao fotoana izao nandritra n'izay 2 taona nisan'ny projet meva izay a hanaja ny zofototra mahaolona rehefa avy nampahafantariny an'izy ireo eny fotony zany izany zofototra mahaolona izany ho hamafisy indrindra fa ny fitsanganan'ny fikambanan'ireo olobe an-tanàha na ireo mpitahazomanga zany manana eritreritra hoe hanitatra nyity asa ity any amin'ny fokotany sy ny kominy hafa izay mbola tsy nanovana an'izao asa izao. Ny tanjony tetika asa dia ny fanafoanana ny endrika fanavahana atao amin'ny vehivavy sy ny fanamafisana ny fahaiza-manao ny ray aman-dreny mpitondra ara-drazana amin'ny fampanjariana ny zon'ireo vehivavy sy ny ankizivavy ambanivohitra. Ny vondrona eropeanina no mpanohana ara-bola sy ara-teknika ary ny fiantso sy ny safy FTKM no mpanatanteraka. Any amin'ny distrika an'Antsozorobe vokatry ny fiaraha-miasa ny fikambanana Doris ny sekoly iray avy any Suisse dia nahazo rano fisotro madio ny fokontanina Andranovelona eo ihany koa ny EPP ho an'izany tanàna izany. Araka nitatra hoentiny Lova Soa Jose. 80% ankehitriny ireo ankizy mandrato fianarana eto amin'ny EPP Andranovelona Antanety be Anativolo miambitombo ary tsy masahana ny efitrano fianarana intsony ny abetsaka izy ireo. Ratsy ihany koa ny fotorafitrasa toa ireto sekoly roa ireto. Antony izay indrindra no nananganana ity sekoly vaovao ity misa efitra roa
ary fiaramiasa ny fikambanany touriste ny fikambanana sarasoa ary ny école mozera va ny suisse genève vola madidio ny reto mpianatra avy any amin'ny école mozera ireto no nananganana ity fotosafotrasa ity izay naharitra heritaona no nanangonan'izy ireo izany nanampy anay fikambanana ONG touri isaorana ibetabeanazy satria ny fokon'olona tsy navita ezaka mihitsy na dia nanao ary fanatsarana vitsivitsy vita fokon'olona fa nampo zany koa teo aloha ny rano sotroana tia dia rano tsy ara-pahasalamana fa noho izy ireo ihany koa izany dia navita rano fisotro madio tsara ny eto amin'ny fokontany hatrany amin'ny sekoly na azo daholo to aminay moa dia mbola mpampianatra roa ihany vao ray fanjakana fa nefatra mbola karamain'ireo ray aman-drenin'ny mpianatra noho izany dia mba mangataka amin'ny fanjakana izany izay mbola hanampy anay bebe kokoa indrindra fa eo amin'ny CEG alavitra misy ny CEG eto aminay a mihita rano mihita tetezana rehefa fahavaratra dia betsaka mpianatra tsy mandeha ntsony amin'ny fatahorana rano sy ny fatahorana an'la cyclone nahazo rano sotro madio ihany koa ny fokontanina rano velona sy ny eto amin'ny tanàna kely atao hoe Ambodivato tamin'ny alalan'ity tohadrano lehibe ity mponina mahery ny 200 no misitraka izany ity zao mibarasy tao anatin'ny herinandro no nanaovan'ny torihany ity misy amo anakoroa no ampidiratirany dia ao amin'ireo vohitry fokontany andrano velona dia avy eo koa Ambodivato nafitiny eo amin'ireo tanàna indreo dia telo ery amin'ny Ambodivato efa mahazo rano izy ireo dia volomen'ny association touri fifanana ny olona mitantana ny rano rehefa aorina izao akoatr'izay dia zanakazo atao hoe mentali miisa 50 fototra no nambolena teto amin'n'ity fokontanina andrano velona ity tsy adino ihany koa ny nanomezan'izy ireo lamba fitafy ho an'ireo zaza sy ankizy mpianatra eto amin'ny fokontanina andrano velona atanetibe anaty volo fa androany alahady tolakandro dia nampifaly ny vahoakany tanàna ny miarina rivo Michel Le Dragon amin'ny alalan'ireo karazana fahaizana izay ananany amin'izany fampisehoana izany tsy ho lava ny resako fa tsara fotsiny ho an'ireo izay tsy mahataty sary somary maherery vaika dia alao mihaino fa tsy mijery ndao arahantsika 50 taona nikarakarana fampisehoana mampitolagaga I Michel Le Dragon anisany nahafantarana azy ny fibatana olona amin'ny alalan'nify ny famakiana vato malao eo ambony loha ary ny fanosehana fiarakodia amin'ny herim-batana mampiavaka ny fampisehoana ataon'i Michel Le Dragon ny fampandraisana anjara ny mpijery ny karakara hetsika teto Miarina Rivo I Michel Le Dragon noho ny fiaramiasa tamin'ny mpiti fanatanjahantena fiezama sy ny fridom zao dia efa misy ny tetikasa fanarenana ny rovana Ambohidratrimo amin'ny alalan'ireo fikambana ny marovatana rovana ny maro andeha horantsika ny andindiny mikasika an'izay iray amin'ireo tendrombohitra romby folo masina ary ireny vohitry maro vatana fo ny merina efatra toko fahiny Ambohidratrimo ny 26 aogositra taona 2020 dia nisy nandoro ny rova ary maita amin'izany ny trano manarana ny fasana ny 26 aprily 2020 dia nijoro ara-panjakana ny fikambanana maro vatana rova fantatra amin'ny hoe maro izay niandraikitra ny fanarenana irova io ka andriamatora kotomanga andriamahandro no filohany ny rovana Ambohidratrimo moa dia isan'ireo tendrombohitra roa ambin'ny folo ary ato no milevona raha mbola masoandro izay vadiny renam-pomerina renin-dradama premier io rova ity dia nisy nandory tamin'ny 26 août 2015 dia maita amin'izany ny trano manara dia izay ny antony nitsanganana voalohany hoe ahoana no narehana anty rova ity indray dia fampiresaka tamin'nisy terapia zay dia nitao dia hoe tsy maintsy atao aloha ny fefy n'la trano manara dia nyfefena manodidina dia ministera moa ny andraikitra azy dia avy eo ministera teny taminay indray hoe tonga zareo teraka andrehana ambony manga dia madagasikara ilahy reny eo vonona hanampy anareo Ambohidratrimo amin'ny fanarenana ny rova dia mifanatona moa zay ireo zareo solotena sy ny région de la reny eo zareo zany ny antoka ray manontolo ny fanarenana an'izao rova ohatrany manaritasika mandroan'izao nanao ohatra amin'ny fananganan-tsain'izao ary izy daholo izany nanao azy région de la reno niaraka tamin'ny reo taloha dia nisy lapana palais royal teto amin'ny rovana Ambohidratrimo ka tetikasa manaraka kasaina ataon'ny maro ny famerenana izany ka dia ho tena rova tokoa Ambohidratrimo
Atreto mantsy dia trano manarana misy izay vita soma tsara ny fanarenana azy sy ny fefy manodidina. Tamin'ity fotoana ity no nanolorana tamin'ny fomba ofisialy izany asa fanarenana izany ho an'ny ben'ny tanàna Nambotratrimo ary mba tsy hiverenany loza izay nisy teo aloha dia nametraka rafitra maharitra ny kominina izay miara-miasa akaiky amin'ny zandary Mariam-pirenena. Maly sabotsina nanolorana iny asa vita teny amin'ny rovana Ambotratrimo iny tapitra ny vaovao ankasitrana ny ekipa rehetra ho avy eo namana dinaka manolotra ny vaovao amin'ny teny frantsay mandra-piona mandra-pitafo ho amin'ny manaraka indray ary